Vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaika anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona maro no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandeha tanteny izy mba asa Nanisik ang punyang palay ang niniran manerana na Tananarivo manerana ny Madagasikara ary manerana izao tontolo zao izay manaraka ny fandaharana amin'ny Facebook mandeha tsara Facebook ny toritentsika mirahaba anjareo aty ampitan-dranomasina rehetra zay tsy voatanisako eto ny aty Eropa aty Amerika aty Azia aty Afrika aty amin'ny tany Arabo dia arabaina avokoa tsika rehetra na aiza misy atsika manerana zao tontolo zao na tratrany taona vaovao 2024 tsy maintsy hovaitsika ny tantara amin'ny taona 2022 tira lasena bafy ary za mampahery anareo fa ity Goliath ny Covid ity ho faranatsika amin'ny fivavahana amin'ity 2022 ty mino an'izany ve ianao halleluja amin'ity taona ity ny tena isehony ny voninahitr'Andriamanitra ary mampahely anareo mpino aho fa ity aretina Covid ity rehako niresaka tamin'ny olona avy any Amerika tany New York tamin'ny fakomaly rahalahy mpiara-mivavaka amintsika petraka any Amerika any États-Unis any izy mirongatra pastera ozy izy ny Covid ty Amerika misy am'ireo olona ireo izy efa vita vaksiny indroa intelo fa ny mahavarina ozy izy reo olona vita vaksiny intelo reny tena ataken'le aretina am'izao fotoana zao reo ny tena tratrin'le aretina reo vita vaksiny indroa intelo ireo no tenina marary mafy za pastera ozy izy le rahalahy mbola tsy nanao vaksine indray mandeha salama tsara bolagilagina tsara halleluja any Amerika io zany ity vaksiny ity de tena miala nenina ny manam-pahaizana na hatrany Eropa maro reo mpino miara-mivavaka amintsika ao France no miresaka amiko fa tena manao vaksiny terenany olona anao vaksiny ao Eropa ao France fa tena mahavarina fa tsy voafian'ny vaksiny mihitsy ny aretina zany efa ny mahavarina mivavaka tsika efa renareo tsara fijorono vavolombelona tamin'ny herin'ny androany paster Ertina tamin'ny forme grave reny ary mandray tanana manao délivrance mametra tanana minana mofogasy avy eo fa mahery ny vaksiny eo amin'ny Jesosy eo mahery ny anaran'i Jesosy tavy halleluja teneniny eo aniranao de io enao io izy no tratrany nandalovan'le aretiretina tazotazo ohatra ny hafahafa reny tatoato fa matanjaka am'izao atsaka ny an-tanana mahery ho any vaksiny eo amin'ny Jesosy eo halleluja tena miteny anareo a mampahery fampivavaka tsika fa eto mambavaka fa nahoelana hoaingana hitsangana tsy maintsy ilaza ny ty anaran'i Jesosy ity fa io rerian'ny anarany anafona izao aretina izao eto ambonin'ny tany eto ho avy ny fotoana tsy maintsy aho fa eto mambavaka fa efa miandro ny fotoana ny tompo io fa midobodoboka mihitsy ny foko tsy amyrehatra mihitsy fa tsy amelako raha tsy retany rendanitra fa misy Andriamanitra velona Jesosy velona ny Covid mahafaty eno tsara ny Covid tena mahafaty
ary tena mandripaka ny covid fa misy anarana anankiray io tena mahavelona ary tena manasitrana dia tsy izy akory fa Jesosy irery ihany. Halleluja, amen. Tsy maintsy ireharehantsika ary ho asehotsika hoeniny zao tontolo zao fa Jesosy irery ihany mahavontsy. Roa taona zay nanaovako fanandramana. Ny dokotera moa dia manao an'le hoe essai clinique. Ina hoe ainareo ny dikany hoe essai clinique andrakandramana daholo fanafody rehetrarehetra io hoe inona ny tena mahasitrana an'ity covid ity, andrakandramana daholo ny vaccine. Zay le hoe manao essai clinique. Za koa mba nanao nandritry ny roa taona nanao essai clinique koa ary za mihitsy no mitsapa azy ataovy alleluia. Kazia daholo reny le marary voan'ny covid feno atsembohany reny, sasany le efa mafanafana ny tanany lohaloha tena tsapatsapako tsara mihitsy manao essai clinique aminy io amen. Fa izao nitsapako tao anatin'ny roa taona maro zay nivavahako zay fa tamin'ny lady teo tany amin'ny Gérard aérobika nivavaka an'le forme grave rehetrarehetra tao amin'le urgence tao misy raha aman-dreny zay efa reraka efa tsisy fanantenana na metrahako tanana indray mandeha niresaka tamiko ny fianakaviany fakimaly sitrana paster izy ao fa miasa lamy izy ao paster. Halleluja, halleluja. Teteziko mihitsy tao amin'ny Gérard aérobika tao ny sabotsy tetsy andotam-penaka lahady teny amin'ny Gérard aérobika. Halleluja. Dada ndray tsy misagisagy zany ataoko mamay mihitsy. Halleluja. Mba tsapaiko ihany hoe avy eo nentina tao amin'ny nentin'ny fianakaviana tao amin'ny reny jerevana ohatrany mandeha tely any ngay zany. Halleluja. Avy eo nentin'ny fianakaviana sakafo tany an-tranony tsy naninona tsy nanasa inona ninona menana n'le gâteau be hoe mety tsara ty. Halleluja. Ka eno tsara efa vita ny essai clinique ary voaporofo fa ny anaran'i Jesosy dia manasitana ary manafa. Halleluja. Maheresy ho atsika eto amin'ny trano fivavahana vao ny oloko mahafantatra an'izany fa tsy hijanona eto zany fa tena ho ampahafantariko manerana n'izao tontolo zao eto Madagasikara amin'ireo mpitondra fanjakan'ireo isy fotoana iona amin'ireo ampahery an'ireo hoe aza matahotra nareo fa ary isy fotoana hiaraka amin'ny mpanao gazety mihitsy ireo le mpanao gazety tsy mino an'Andriamanitra hoe ndao tsika ho any amin'ny hôpitaly dia andao ho tsapatsika ho jereny zany. Alleluja. Ndao ho jereny hoe atsaiza le herin'le Jesosy nay e. Halleluja. Mety sa tsy mety zany mahereza raha lasena bavy tsika koa ny ohatra mafana fo be zany. Alleluja. Nitoroteny androany dia tsotra ihany hoe tsy fo ary ho matotra ara-panahy manomboka androany. Ity taona ity dia ny loha hevitra lehibe nomeny taon'ny tompo atsika raha tamin'ny taona 2021 dia ny loha hevitra nomeny tompo atsika hoe ianao no fitahina ho an'ny afo. Ity 2022 ity kosa dia hoe taona ny fifoazam-panahy ary fahamatorana ara-panahy. Efesianina toko fadimy vakitsika. Efesianina toko fadimy andiny ny fahefatra amby folo manao hoe koa izany no ilazany hoe mifoaza ianao zay matory. Ahoana hoe ary mitsangana amin'ny maty dia ampazava anao Kristy. Ary mitsangana amin'inona hoe maty dia ampazava anao Kristy. Atao amin'ny Galatianina toko fahefatra eo amin'ny andininy voalohany manao hoe ary hoy izaho raha mbola zaza ny mpandova dia tsy hafa noho ny andevo izy na dia tompony zavatra rehetra ary na dia inona hoe fa feheziny izay mpitondra sy mpitaiza azy izy mandra mpahatonga ny fehitrandro voatendry ny rainy. Dia tahaka izany koa tsika fony mbola zaza dia nandevozy ny abedi-pianaran'izao tontolo izao. Amen. Iresaka momba ny fahamatorana ara-panahy aho androany ry havana.
Itsika dia zanak'Andriamanitra nateraka indray. Rehefa nandray an Jesosy ianao ho tompo sy mpamonjy ny tenanao manokana dia zanak'Andriamanitra ianao zay. Maro aminareo nefa vita batisa. Izy no natao batisa efa vita batisa amin'ny fibebahana atsangano ny tanany. Halleluja. Izy ny mbola tsy vita batisa ny fibebahana atsangano ny tanana. Ho anareo zay mbola tsy vita batisa, aza matahotra nareo fa efa tsy ela dia isy batisa atoato efa tsy ela iano tsara dia iveriny tsika efa amin'ny akapobeny efa milamina ny olana amin'ny tanitsika eny avaradrano eny dia efa namboatra ilay reny rano lehibe tsika dia tsy hanao batisa eny votovorona intsony fa eny no anatanterahana azy. Asifitehaka mafy zany. Alleluja. Ho anao zay maniry atao batisa dia tsy ho ela dia isy izay fotoana lehibe izay. Ho anareo zay vita batisa kosa rapitso dia isy fandraisana fanasana tompo lehibe eto amin'ny 3 frères mitambatra no tsika zany zay manao izay fandraisana izay ny irariana dia ho tongo tsika satria isy afatra lehibe amin'ny faharoan'ny volana janoary ity rapitso na fidirana voalohany amin'ny enina hatramin'ny sivy ihany ny fidirana voalohany, fidirana faharoa manomboka amin'ny sivy hatramin'ny 12 sasany ao irava mielotsika rapitso satria araky ny zay teniko zay hoe mba mbola ao anatin'ny fety ny akamarotsika dia mirava mielolo iantsika. Ka ho anareo zay vita batisa rehetra mirary agny mba ho tonga ianao rapitso iray latabatra amin'ny zanak'Andriamanitra rehetra. Amen. Ho anao zay fa vita batisa dia nateraky ny rano sy ny fanahy dia zanak'Andriamanitra ianao. Teneny eo anilana hoe zanak'Andriamanitra ianao. Ny Baiboly dia milaza ary raha zanaka dia mpandova eny sady mpandova an'Andriamanitra no mpiray lova amin'ny Kristy ihany koa. Ny zanaka dia mpandova ary mpandova an'Andriamanitra, mpandova an' Jesosy, mpiray lova amin'ny Jesosy itsika. Iza moa ny raitsika? Ny raitsika dia tsy iza akory fa lay Andriamanitra mpamorona izao rehetrarehetra izao, namorona ny tany sy izay rehetra eo aminy. Dia zao ny teniny ao amin'ny Salamo 4:20 rehefa namorona izy dia zao ny teniny: any Jehova ny tany sy izay rehetra eo aminy. Ilay Andriamanitra tompony zavatra rehetra, tompony ny arena rehetra, tompony fananana rehetra. Izany no rainao rerlasy anabavy malala. Ilay mpanjaka ny mpanjaka, mpanjaka ny mpanjaka, izany no rainao, tompony zavatra rehetra, tompony fananana rehetrarehetra, tompony ny arena rehetrarehetra. Ary ny vavaka ho ataoko rehefa vity ty toroteny ty dia hitsodrano anareo rehetrarehetra eo fa ho tanteraka aminareo zany fa lay rainao tompony zavatra rehetra no hikarakara ny fiainanao amin'ity taona ity. Tsy hoy Davida indray andro, zao ny tenin'ny Davida manao hoe: Jehova no mpiandry ahy ka tsy ana ny java-mahory ahy. Zao ny voalazan'ny Baiboly: izay tahinao Jehova dia voata mandraky zay. Na iza apakarin'Andriamanitra ho asandratr'Andriamanitra dia tsy maintsy misandratry zany olo zany raha lasana bavy, tsy maintsy misandratry zany olona izany. Hoy Andriamanitra indray andro: izay manome voninahitra hoy izy no omeko voninahitra. Tsy voasakan'Andriamanitra rehefa hitanao zay, afaka manomeanao ny zavatra rehetrarehetra. Profon'izany ry havana izao fiangonantsika izao. Izao fiangonantsika izao dia niainga tamin'ny 0. Raha ataoko hoe mbola mamerina tantara kely foana izay ataoko fa tsy agnampaninina na miverina 900 ary zany ampitombo ny finoanao,
anisan'ny nampalaza nyity fiangonantsika ity taloha dia mpandroaka devoly hatramin'izao moa mbola malaza amin'izany mpanasitrana ary zao ny tenin'ny olona raha misy devoly ianao andana makany amin'ny vahony oloko ao mpanao délivrance misy fanasitrananao fa i fiangonan'io mahantra velona inona falazan'ny olona atsika taloha hoe fiangonana manina mahantra velona ary latsain'ny olona ieson'ny olona tondron'ny olona molitra ozin'ny olona hoe mahantra velona daoly ny mpivavaka ao sahiran'ireo tsy sininin'ireo fa nisy fotoana nyteny tamin'Andriamanitra por foy Andriamanitra ianao ny tompon'ny fananana rehetra tompon'ny arena rehetra raha miaraka amin'ity fiangonany ty marina ianao zany vavan'ny olona zany ianao zany latsalatsan'ny olona zany fiangonana mahantra velona hoy zay nefa manana ray matanjaka manana dada manan-karena manana dada tompony zavatra rehetrarehetra nefa latsain'ny olona lazain'ny olona mahantra fa ozy Jesosy ho hitanao raha andriary malala ertiny ho porofoko retany ren-danitra ho hitan'izao tontolo zao ho hitan'ireo mpandatsa ho hitan'ireo mpanenjika fa miaraka aminareo aho ho taiko nareo ho taiko nareo ho taiko nareo halleluja tsy mitanisa zay arena ara-panahy aloha androany tsy mitanisa ny arena ara-panahy hoe olona sitrana olona afaka olona délivrer sy mifamezam-pahasaovana atao amintsika tsy tany saiko zany fa raha hitanisa fotsiny a ny zavatra zay nomen'Andriamanitra atsika nanomboka tamin'ny 2007 mandra-pahatonga nyity 2022 ty eo amin'ny 4 taona lasa zay 4 taona hoe azavady nomen'Andriamanitra radio anankiroatsika alleluja alleluja dia ozy ianao hoe ny olona rehetra nge pasteur manana radio daholy eny fa mba misy akiray zay any tsy ananan'ny olona rehetrarehetra tovy alleluja inona izy io mba tenenao am'le akaikinao raha mba hainao lanina le izy hoe alleluja zay amina miliara fa ozony tompo ho akomboniko ho tapenako ny vavan'ireo mpanenjika reo mpanaratsy reo maneso ho tapenako reo omeko anareo zavatra ty ananan'ny olona rehetrarehetra zany miazany anareo alleluja tovy alleluja vity zay dia ozony tompo ho hitanareo fa omeko anareo zany miliara izany fantatrareo tsara mbola mafisiky foana fa nanangana ny tongotra nytonony tsy 1 million tsy 100 million tsy 500 million tsy 1 milliard raha ty trano ty fotsiny any amin'ny 2 milliards 500 million nanangana antsika an'ity ozony tompo vita io atsangako indray ny eny bypass vita ny eny bypass ho hitanareo indray ny eny sabotsina mena ary ho hitanareo manerana anatanina-rivo izy zavatra be da be hitsangana alleluja tovy alleluja mafy tsy mirehare am'izany tsika teneniny eo anilanao tsy mirehare am'izany tsika hoe alleluja fa tiako anaporofona aminao fotsiny fa ireo olona mandatsy maneso manondromolotra anao reo ahitany voninahitr'Andriamanitra eo aminao izy amin'ity 2022 ity manan-karena ny rainao manan-karena ny rainao alleluja bisikileta kely zany mba niandohako bisikileta kely mba avy ny Donald zay tadidiko tsara io tamin'ny 2003 fa io latsain'ny olona nisy fotoana nisy pasteur ny fanena taminay nitangina 4 be izy dia misy fotoana nahitanay dia zao ny teniny nitangy ianao moa ny ambony bisikileta eny dia zao ny teniny le rahalahy mba sivy motera am'izay rahalahy ahoana ohatsy zany ny atao hoe fandatsana ny anaran'izany inona ny anaran'izany sady fandatsana ny fanesona fa ozy ny tompo ny mason'ireo olona mpanenjika anao reo ahita karazana fiarakodia karazana tomobile tovy alleluja faly am'laza aminareo fa raha fiangonatsika raha nanamboatra nyreny toerana teny bypass reny tsika manana camion fiangonana tsika manana sprinter reny anaovany hitanareo le fahafatesany reny hoe mba ahafahany mpino mandevona asa sosialy amin'ny resaka rehetrarehetra
rehefa misy sanatry mivava misy olona sanatry hoia tsy maintsy mitranga koa zany na tsy sanatry ary misy olona tena kakenao tena maty tena ohatra sanatry ohatra hoe zanakao navadinao ka na sanatry mivava tsisy fiara manana sprinter fiangonana za faly milaza aminao paster atao amitsika raha manisany katikaty tsy fata raha tsony fa karazana katikaty raha atao amitsika ato atsiviteka mafy de mafy karazana tomobile kely ilazako aminao fa manankarena ny Andriamanitra teneniny eo anilanao manankarena ny Andriamanitra mavita zavatra ny Andriamanitra amen na satsy amen itsodrano anareo zany osika eto amin'ity fiangonana ity zany ifindra any ampindro rehetrarehetra any amin'ny sampana rehetra any amin'ny fiangonana rehetrarehetra mino an'izany ve ianao manaky an'izany ve ianao tsy mahantra ny Andriamanitra aho avy areny zay tsy mahantra ny Andriamanitra avy areny tsy mahantra ny Andriamanitra avy areny farany tsy mahantra ny Andriamanitra de tenenao vavanao ihany manankarena ny dadako manankarena ny dadako manankarena ny raiko halleluja manankarena ny raitsika manaky an'izany ve ianao amen na satsy amen ary ho tapina ny vava-mpanenjika amin'ny anaran'i Jesosy halleluja fa fantanina mipetraka ampivavaka pastera raha manankarena ary Andriamanitra maninona ny fiainako noatrao raha manankarena raha ny raiko na ny pastera na ny aniko aniko ary amin'ity tombavao ty mila tsy ho hitako hoe raha manankarena raha ny raiko za pastera ny hofatran'ny olona 5 volana mbola tsy voalo nijirama tsy voalo afa baraka tototronitrosa fa maninona no afa baraka nefa manankarena ny raiko manankarena ny rainao fa saingy hoy ny voalazan'ny baiboly eto Galatianina 4:4 andininy voalohany ary hoy izao raha mbola zaza ny mpandova manina hoe de tsy hafa noho ny andevo izy na de tompony zavatra rehetra raha mbola zaza ny mpandova de mitovy amin'inona izy mitovy amin'inona izy andevo izy na de tompony inona azy zavatra rehetra rehefa mbola zaza ny olona iray na manana tomobile firy aza ny dadany manana tomobile manjato ny arany dadany de afaka mitondra ny tomobile io sa tsy afaka ary raha hiteny amin'ny dadany izy zaza 7 taona dada raha tena zanaky dada marina ka ny dada marina rehefa nanan'ireo aloha etiko io katikaty rabe any dada io etiko izy amin'io 7 taona meny dadany azy ve ndana ary le tsy fahila zanaky dada io arito ny lakile de ndana reto io katikaty reo hoe mandeha namora raha mbola zaza de mitovy amin'ny andevo ohatrany tsy manana nininina ihany mandra-pahatonga ny olona io ho amin'ny fahamatorana ho amin'ny fahamatorana ho amin'ina hoe zavaty ho amin'ny fahamatorana ara-panahy rehefa miamaty zany olona de omeny rainy azy ny zavatra rehetrarehetra atokisan'ny rainy azy ny zavatra rehetra eto aho mampaherin'ny pastera rehetra manerana n'Antananarivo manerana ny Madagasikara mampaherin'ny pastera rehetrarehetra aho tena mitahatsika pastera Andriamanitra ary ny vision nomen'Andriamanitra amin'ity taona 2022 ty de hihitatra ny fiangonana manerana n'Antananarivo manerana ny Madagasikara azo tany daholo ny fiangonana ary tany malalaka be daholo ananganana fiangonana avo inefatreny no zay efa misy eo anoloana ohatra zany any Amboditsiry ny any Ambomirary ny any Ambatomaro ny any Somanandrariny ny Ariandotapenaka inefatra indimy mihoatra lavitra no zay efa misy anareo io omen'Andriamanitra anareo zany toerany zany amen anisan'ny zavatra namangin'Andriamanitra raha lasianabavy ry pastera isany resahako voalohany eto de ny pastera rehetra ny mpitarika fiangonana rehetrarehetra
Anisan'ny namangin'ny fanahy masina fa ny loharanon'ny fiangonana dia miainga ao amin'ny mpitarika, miainga ao amin'ny pastera ny loharano. Raha vao ny pastera ny manao atsirambina, raha vao ny pastera ny manao kitotoa, dia lasa miteraka ozona ao anatin'ny fiangonana izany, miteraka ozona ao anatin'ny fiangonana izany. Izao no fanahy miasa, ary ampitandremako ny mpitarika rehetrarehetra, ny pastera rehetra. Misy fanahy miasa eto ambonin'ny tany amin'izao tsika miresaka izao. Fanahy miasa dia tsy inona akory fa ny fanahy fitiavam-bola sy ny fanahy fijangajangana ary ny fitiavam-boninahitra. Izany no fanahy miasa. Alefa ny devoly amin'izao fotoana izao, hiatake mpanompon'Andriamanitra maro, hiatake hanafika pastera maro, fanahy fitiavam-bola, fanahy fijangajangana ary fanahy fitiavana voninahitra. Mitady ny fomba ny devoly hampidirana an'ireo zavatra ireo ao anatina mpitarika fivavahana. Ary raha vao tsy mitandrina ny mpitarika fivavahana dia tsy maintsy latsaka ao anatin'izany fandrika izany. Ny atao hoe fahamatorana ara-panahy, rahalahy sy anabavy, ry mpitarika fivavahana isany natsona isika. Rehefa niteny tamin'ny Petera Jesosy, dia zao ny tenin'i Jesosy tamin'ny Petera: Petera, mo tia ava ianao? Dia hoy Petera manao hoe tia anao a Jesosy. Dia hoy Jesosy namaly azy: raha tia ary ianao, endraso ary ny ondriko. Naveriny Jesosy fanoroany le fanontaniana: Petera, mo tia ava ianao? Hoy Jesosy, hoy Petera manao hoe tia anao a Jesosy. Naveriny Jesosy ny fanontaniana fanotelony: mo ny fitiavanao va ry Petera mihoatra noho ny fitiavan'ireo aho? Dia hoy Petera manao hoe ianao malala ny zavatra rehetra. Dia hoy Jesosy: endraso ary ny ondrikeliko. Inona ny programan'i Jesosy? Ny atsona ny pastera, ny atsona ny mpitarika, dia tsy natsona hitady vola, tsy natsona hitady arena, tsy natsona angoro-karena, fa ny atsona ny mpitarika dia hiambina ny fanahin'ny olona, hiandry ny fanahin'ny olona, hitaiza ny fanahin'ny olona, hitondra ny olona ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Ataovy aleloia mafy zany. Ry pastera isany tandremana ny fandriky ny devoly, tandremana ny fandriky ny devoly, fa ny devoly mamandriky miamrona tsikelikely any amina fitiavam-bola, any amina fitiavam-bola. Any ka ny zavatra mety ho loza dia zao. Zany ny ampitandremako. Le fampianarana eto foana no henotsika. Aza maika anenjika fampianarana any andafy, any ivelany, any Afrika. Any Afrika, any ivelany, dia mirona ny akamaroan'ny mpitandrina. Tiany ny mpino ny mpivavaka hiantehitra aminy, fa tsy hitehitra amin'Andriamanitra. Tsisy ratsy an'le hoe manao connexion amin'ny mpanompon'Andriamanitra. Teneniny eo anilanao, tsisy maharatsy an'le manao connexion amin'ny mpanompon'Andriamanitra hoe afaka ny olona manao connexion amina pasteur, fa ny lehibe indrindra dia ny manao connexion amin'Andriamanitra, manao connexion amin'Andriamanitra. Tovy amainina mafy zany. Fa tsy mety ny hoe ianao manao connexion amin'ny pasteur, connecté amin'ny pasteur, nefa tsy connecté amin'Andriamanitra. Zava-doza zany raha lasena bavy. Connecté anao amina pasteur, nefa tsy connecté amin'Andriamanitra. Ary ity ny tena olana, miezaka ny akamaroan'ny mpitoroteny, milaza foana, isaky ny mitoroteny, dia mila miconnecta amiko ianareo, miconnecta amiko, omeo anany fa folo-karena, ataovy aty amiko ny volanareo, omeo amin'ny volanareo, zany no mikarakara anareo, afaty ny loharanonareo. Tandremo ry mpitandrina isany. Fandrika zany ary asana devoly zany. Asana devoly zany, fitiavan-teny zany, fitiavam-bola zany. Ny nanirana Andriamanitra atsika, tsy ho amin'ny fitiavam-bola,
tsy ho amin'ny fitiavan-tena tsy amin'ny fangororona kareny fa amin'ny fikarakarana ny fanahin'ny olona fikarakarana ny fanahin'ny olona atongavan'ny olona ho any amin'ny fiainana mandrakizay atongavan'ny olona ho any an-danitra ataovy alleloia mafy zay halleloia tandremo voafandrika amin'ny fitiavam-bola io no iazakazahana mpanompon'Andriamanitra maro ahoana ny azahoako vola ahoana ny ray nytory-teny ataoko mba hahatonga ny olona amin'ny vola tandremo andro farany zao ary ny baiboly dia miteny ny fitiavam-bola ny fototry ny ratsy rehetra ratsy mitandrina isika dia ho voavily amin'izany fitiavam-bola izany ary miletika ao anatin'ny fandrika fitiavam-bola fitiavana voninahitra za dia tena mampahery azo asiana seza ihany ety ambony pilipitry misy fotoana ny pastera rehefa avy mitory teny ohatra zao ka rehefa hitaribavaka dia misy fotoana mila mipetraka kely amin'ny seza eto aoriana eto fa eto mampahery ny pastera rehetra any Afrika any tompoko dia misy karazana seza tena mamirapiratra mihitsy ohatran'ireny seza fiandrianana mpanjaka reny na ny Jesosy reny mihitsy tena mamirapiratra salon mamirapiratra amin'ilay tena lafo dia lafo dia eo pastera no mipetraka ary misy style moramora eo anaporifoana fa izy ny tena dadany izy ny tena misosotra manokana izy ny tena sososao mampahery anareo aranasena bavy aloha Jesosy any nomena voninahitra aloha Jesosy any nomena voninahitra aloha Jesosy any nomena voninahitra tandremo ry pastera vanim-potoana ny fahamatorana ara-panahy zao ho maty fosika ny loharanontsika pastera dia tsy any amin'ny olona fa any amin'Andriamanitra irery any any amin'Andriamanitra irery any ary tahaka ny nomban'Andriamanitra atsika hatramin'ny 2003 nisiny ny vahony oloko hatramin'ny 2007 nandalovantsika ny 2010 nandalovantsika ny 2020 miditra amin'ny 2022 tsika tahaka ny tahin'Andriamanitra tsy ndriko tsara tsy nitahin'ny olona an'ity fiangonantsika ity tsy ny sponsor avy any ivelany tsy ny fanatitra nomen'ny olona tsy ny faforokareny fa fitahina nomen'Andriamanitra atsika za mino fa tahaka ny tahin'Andriamanitra n'ity fiangonana ity hatramin'izay dia mbola ho tahin'Andriamanitra zao fiangonantsika izao izy mino azaky tovy amainina mafy raha resy lahatra amin'izany za dia mampahery ny pastera rehetra tandremo ny fitiavam-bola fitiavana voninahitra marobe ny pastera mpitondra fivavahana amin'izao fotoana izao no menjera ao anaty fijangajangana taona ny fahamatorana hitomba amin'ny fahamatorana isika rahalatsena bafy eto tsisy resaka vedetisme eto tsisy resaka star hoe izy ny tena pastera mavita an'izao dia tena indraindrainy omena voninahitra be Jesosy any raha lasena bavy rehefa mijery ny baiboly itsika Andriamanitra mitany olona matotra ara-panahy ary izany mahatonga mampitodika ny sain'ny mpitoro-teny rehetra ny pastera rehetra mpitondra fivavahana avelao ny olona hiconnecta amin'Andriamanitra aloha ny olana makoriavana dia zao itieny ny zavatra mety holozy raha tsy connecté amin'Andriamanitra ianao fa connecté amina pastera dia zao ny lozy misy fotoana io pastera io mety tsy connecté amin'Andriamanitra ianao nefa connecté aminy antany anao misy loharano misy fitahina tonga avy any aminao ohatra ny prise multiple io ihany io misy prise multiple io prise multiple io ny atao hoe pastera dia ao daholo ny atsatotsatoka ny prise kely rehetrarehetra marina sa tsy marina zany ianao zany le mitsatotsatoka eo amin'ny pastera io ka ity ny zava-doza raha tsy mipetaka ary amin'le loharano ary le tena prise multiple le lohany be antany anao misy kromepita avy amin'ny reto lavaka kely be da be reto tsisy zany ny mahatsara anisan'ny fahamatorana ara-panahy dia nitoro-tenitsika mahatonga ny olona hitodika amin'Andriamanitra hifantoko amin'Andriamanitra fa tsy hifantoko amintsika
teneniko am'izany voalohany tenako tovy aleloia mafy sady tsy hifantoko amina mpanompon'Andriamanitra tsy mifantoko amina pastera tsy mifantoko amina olona fa mifantoko am' Jesosy irery andry zany ny atao hoe famatorana fa mbola veriko aminao fa zava-doza am'izao vanim-potoana izao raha vao mitady irona any amin'ny fitiavam-bola mifotsika vao mirona any amin'ny fitiavam-boninahitra ny pastera dia tsy maintsy miverimberina ao anatin'ny toroteniny hoe za ny loharanonareo za tsy miteny hoe diso zany za tsy miteny hoe diso zany fa ny tena loharano dia Andriamanitra irery any fa raha vao manomboka miverimberina zay toroteny zay za ihany raha vao tsy mifandray amiko nareo raha vao tsy eto amiko zany lasa toroteny feno fitiavam-bola fieremana fitiavam-boninahitra izany mazava sa tsy mazava raha lasina baba mazava sa tsy mazava mila miaro tena isika mila mitsofoka ao anatina fahamatorana tenenina nila mila mitsofoka ao anatina fahamatorana hoe mampahery ny pastera rehetra ahery ivavaka tsy ny herintsika pastera zany ny mahatonga an'le hoe enonareo tsara ity anisan'ny expérience ananako ity raha vao mitady ireare ny mpitarika anankiray hoe za manana onction manokana mpanasitany za mpandroka devoly raha vao mitady ireare amin'ny heriny alan'Andriamanitra reny fahasoavana ananatsika reny ny fahasoavana ananatsika dia tsy fahendrena ananatsika tsy avy amintsika fa avy amin'Andriamanitra irery any zany mahatonga atsika rehefa mba mavita zavatra kely raha lasena bavy ry mpitarika ndahana mekoaka ndahana misaotra an'Andriamanitra ndahana mivavaka ome voninahitra Andriamanitra hoe ianao ny manao an'ireny asa ireny Jesosy ianao ny mavita an'izao asa zao ianao ny tompon'ny asa rehetrarehetra halleloia tsisy azo irery any tsy afaka mireary amin'ny fahaizantsikatsika tsy afaka mireary amin'ny volatsika tsy afaka mireary amin'ny fanomezam-pahasoavana ananatsika ny atao hoe pastera matotra ary mifo ara-panahy dia mahay mamerina ny voninahitra fa avy amin'Andriamanitra daholo ny zavatra rehetrarehetra avy amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra ataovy amaininy zany halleloia faharoa mitodika amin'ireo ao daholo ve ny mpihira sy mpitendry rehetra mitodika amin'ireo olona rehetrarehetra sy ireo mpitarika fotoana mpitarika fotoana ina hoe ny choral choriste ny mpitendry zava-maneno hiamatotra isika amin'ity taona 2022 ty hiamatotra isika amin'ity 2022 rehefa mandeha ny toroteny dia hiainy torotenyntsika tsy hoe kentsika atao anatin'ny fiangonana intsony za tena miantso ny pastera rehetra eraka Antananarivo itsika tsy manakarama olona hitendry zava-maneno fotsiny fa olona tena mpideran'i Jehova no hiakatra eto amin'ity pilipitra ity mpideran'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fitariana fotoana mpideran'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fitendrena zava-maneno halleloia mpideran'Andriamanitra amin'ny alalan'ny feo mitarika ny fotoana anisan'ny fanaon'ny mpitendry zava-maneno rehefa mandeha ny toroteny za tsy miteny hoe izy rehetra fa ny sasatsasany ny akamarony amin'ny fiangonana rehetra manerina an'Antananarivo resahako an'ity dia ohatrany hoe tsy tompona andraikitra ao anaty toroteny ny mpitendry zava-maneno ka lasa mitsangatsanga mivoaka any amin'ny arabe mampiresaka mandeha my style etseroa dia miodikodiny dia milalao telefôna dia manao jeu ohatrany hoe tsisy idiranay mpitendry zava-maneno amin'izany fa an'ireo mpivavaka kely tsisy dikany kely sain'ireo zany toroteninareo zany fa izay statut hafa mihitsy tsy miditra lalina amin'izany rehefa vita ny fiderana sy ny fitendrena mandray vola kely zay dia lasa
tsisy tsono zany amin'ny anaran'i Jesosy, tsisy tsono zany amin'ny anaran'i Jesosy. Enonareo tsa ho matotra isika, ho amasinina ny pilipitry. Isy fanatrian'Andriamanitra atao anatin'ny fiangonana, isy herin'Andriamanitra hiasa atao anatin'ny fiangonana. Tsy isy kilalao intsony. Rahalahy sy anabavy, tsy any amin'izao tontolo izao tsika. Any amin'izao tontolo izao misy ny atao vedetisme, any misy ny atao hoe star. Ka ny star na ny olona vedety dia rehefa mandray micro izy dia tonga dia izy no deraina, hiakatra tsy hoela hijery ao mianika aloha tsika efa vambadimadika eo izy. Alefasa aloha zava-maneno gododogododogododogodogodo fa ho avy izy efa miomana izy efa miakanjo. Ny olona amin'ny efa mierikerika miaraka amin'ny ino izy ty selfish ny anina. Ho avy izy, ho avy izy, ao izy tsy lafa zava-maneno faramara orakoraka fa efa hiakatra izy. Tampotampoka am'izay iny le artiste mihazakazaka eno izao. Tsy zany ny ataontsika ato, tsy zany ny ataontsika ato. Ideran'Andriamanitra ny ataontsika ato, ame voninahitra n'Andriamanitra ny ataontsika ato, ame voninahitra n'Andriamanitra. Anisan'ny namangin'ny tompo ahy, anisan'ny namangin'Andriamanitra ato, fa tena mitondra ozina ry havana, mitondra ozina. Raha vao ny olona miakatra ato amin'ny pilipitry, ny olona tsy manana fahamasina mpitondran-tena, ny olona tsy mitoetra amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ny atao eto tsy hitady laza aman'olona, tsy hitady dera aman'olona. Hoe ianona kosa tena mahay tena mahay mitendry ianona tena mahay mira manga ny feoany tsy dera aman'olona, tsy anao zay falin'ny olona, fa ny itsanganatsika eto amin'ny pilipitra eto dia anao zay afaly an'Andriamanitra, anao zay sitraka Andriamanitra, anao zay mety eo anatrehan'Andriamanitra. Zany ny zava-doza amin'izao vanim-potoana izao. Miomana ny akamaroan'ny olona miakatra eto amin'ny pilipitra, miomana ny akamaroan'ny olona mba hanao zay fomba ijeren'ny olona azy. Ahoana ny ijeren'ny olona amin'izao? Ahoana ny mba hitarafan'ny olona? Ahoana ozy izy ny olona tamin'le fitafiko teo? Ahoana ozy izy ny olona tamin'ny zavatra nyteneniko? Ahoana ozy ny olona tamin'ny hirako teo? Nanahoana mba nahazo bisy sa nahazo teka tamin'isy sa? Zany ny an'ny olona maro no tedaviny tera lasy. Teny zava-maneno dia atao hitan'ny olona fa tena mahay mihitsy tsy sotra mihitsy rano tena maneno tena mahay. Zany ny an'ny olona, fa tsy zany ny tediavin'Andriamanitra anao. Tediavin'Andriamanitra anao, ny anao zay mahafaly an'Andriamanitra, ny anao zay sitraka Andriamanitra, ny anao zay tediavin'Andriamanitra. Za tena mampahery tompoko, aleo azy mpitendry zava-maneno rainy eo ambony pilipitra, nefa tena olona ara-panahy, tena olona mivavaka, tena olona vonina hitady an'Andriamanitra. Toy zay izy mpitendry maro be nefa olona tsy irarahan'Andriamanitra, olona tsy irarahan'Andriamanitra, olona tsy vaky lohan'Andriamanitra. Aleo aza mahita olona mamalakira mitana micro, toy zay mahita olona faran'izay tsara feo nefa tsy hitoetra amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Mila matotra ny ara-panahy, hiditra ho amin'ny fahamatorana isika amin'ny 2022, hiditra ho amin'ny fahamatorana isika, hiditra ho amin'ny fahamatorana isika. Tsy anao kilalao. Lazaiko anareo ny devoly inge tsy misange, devoly inge tsy mivazivazy. Misaotra ny tompo tsika no famindram-pon'ny tompo, mbola afaka manao ohatry zao tsika, fa ny fantatrika tsara ny vaovao hatramin'ny fakimaly fa firy ihany, zany ihany mbola tena any. Vao mihetsika kely Covid io dia ny fiangonana ihany ny siblen'ny devoly. Akatony io ataovy 100 reo, ataovy 50 reo, vao mihetsika tsisy idiratsika amin'ny Covid io mihitsy.
fa ny mahavariny tsika ihany vo mitrangy io ny olona miatsena eny anosy be ny olona miasa zay miasa mitangina bus zay mitangina bus fiainana zany fa inona ihany fiangonana ihany de voly tsy misangy noho izany manomboka androany tsy isangokotsika tsy isangisangotsika ho maty tsara-panatsika hijoro amin'ny sitrapon'andriamanitsika tavy amainina raha resy lahata amin'izany ianao raha lasanabavy eo miakatra eto ambony pilipitra ianao de miomana ianao tsy hijery hoe ahoana ny fiainon'ny olona ahoana ny fijerin'ny olona fa miomana ianao hiakatra eto ahoana ny fijerin'andriamanitra ahoana ny fijerin'andriamanitra ahoana ny fijerin'andriamanitra izany no ekaranao eto mba mahita sitraka amin'andriamanitra veaka tsy hitady dera man'olona inona ny mahatonga ny fahantrana mitsofoka ozina mitsofoka ny tokony ho deraintsika dia andriamanitra rery ihany ary ny ilayntsika dera ihany koa dia anao zay mahafaly an'andriamanitra irery ihany mitady olona mato tsara-panahy andriamanitra raha vao migoragorytsika zaza ara-panahy filazan'ny baiboly an'izay inona hoe dia ozy izy ny tenin'andriamanitra raha mbola zaza isika dia tsy hafa fa mitovy amin'inona andevo ka na manan-karena ry rainao manan-karena ry dadanao manan-karena ny rainao an-danitra nefa ianao mbola zaza ara-panahy dia mitovy amin'ny andevo ihany ianao andevo manan-karena sa mahantra dia mametra-panontaniana anao indraindray maninona ary ny dadako manan-karena za mahantra maninona ary ny dadako tompony zavatra rehetra za sahirana resaka fahamatorana io problemana fahamatorana io raha mbola tsy maty zay ianao dia mitovy amin'inona ozy izy andevo ka na anao délivrance arenao miala ny devoly ny fahantrana miala ny blocage ny esprit de blocage esprit de pauvreté miala ny fanafahantrana miala atoko ny ozina avy amin'ny ray aman-dreny ozina tsy mahatafita limitation miala ny ozon'ny trosa raha nasianabavy tsy problème ozina io fa problème fahamatorana tsy problème ozina fa ianao mbola mitoetra ho zaza mbola tsy matitra dia ozy andriamanitra tsy possible omiako anao ny zavatra rehetra na dia tompony ary ianao dia zavatra kelikely ihany ny anananao zany no mahatonga mpivavaka sahirana ary zany no mahatonga na amin'ny resaka eto manomboka eto ambony pilipitra manomboka aminay pastera miala amin'ny fitiavam-bola miala amin'ny fitiavam-boninahitra miverina manetsy tena verina tia an'andriamanitra verina mivavaka verina manolo tena halleloia ohatr'izany ny mpitarika rehetrarehetra na mpitarika hira eto mpitarika fotoana eto raha latsy vedetisme ka hoe ataoko zay ampangotragotraka an'reto olo reto asiko phrase oatra zao asiko danisa kely oatra zao anaovako kely oatra zao anaovako fetsiketsena oatra zao dia amin'izay reo manaraka tsy noho ny amin'ny olona no hitsanganatsika eto fa noho ny amin'andriamanitra fiderana ataontsika eto tsy hampafalifaly olona fa hampafalifaly an'andriamanitra ny fitendrena zava-maneno tsy hampafalifaly olona fa hampafalifaly an'izy azafady noho izany miverina mila fatatsika zany ny mibaiko atsika mako hatramin'izay dia zao raha misy zavatra mifandisa ohatra tembony pilipitra dia le hena masolona ohatra ny tsy nety iny nataoko iny menatr'olona fa ny olona nga mahavonjy anao ny olona nga mamalivavaka anao ary tsy mbo nieritseretinao hoe manahoana ny toe-panahy ny toe-po ny fahamatorana ny zavatra nataoko mba hoana fijerin'andriamanitra mba nametraka fanontaniana vena hoe menatra an'andriamanitra zany ny tenenako atsika mpitarika na mpitana micro na choriste na choral na mpiteny zava-maneno mila mitoetra amin'ny fahamasinana mitoetra amin'ny sitrapon'andriamanitra eto
tsy toerana filalaovam-pahotana eto, tsy toerana filalaovam-pahotana hoe manomboka fatapatatsy ny olona malazalaza mananonanina dia sanatria anao adalàna. Zany ny an'izao tontolo zao, rehefa ianao zay ny artista malaza na mpitendry zava-maneno mahay dia mazaka sipa kely be da be anao zay, mazaka vehivavy, mazaka olona ambony. Zany ny any amin'izao tontolo zao zany. Raha lasanabavitsy zany ny atsika eto, ny atsika eto no tendren'Andriamanitra ianao mba hitady sy hideran'Andriamanitra ary anome voninahitra azy, anome voninahitra azy miverina. Ny zavatra hiverenatsika dia tsotra, ahoana ny fijerin'Andriamanitra. Inona hoe le fanontaniana zavady? Tsy any amin'ilay ahoana ny fijerin'ny olona fa ahoana hoe azavady, ahoana ny fijerin'Andriamanitra. Za mitana n'ity micro ty, ahoana ny fijerin'Andriamanitra. Fa tsy hoe falifaly ny mpino, nafinaritra fa dia tena niorakoraka ny olona, dia tena nitetehaka ny olona, dia tena nahazo dera tamin'ny olona, misaotra tompo fa dia vokatra zay tena nomeny olona boanane be da be mihitsy. Za dia zay mihitsy isafidy amin'ity taona ity, na omeny olona vola na tsy omeny olona vola, isafidy anao zay mahafaly anao Andriamanitra. Na ho tezitra amiko ny olona na ho faly, isafidy anao zay mahafaly anao Andriamanitra. Na anao connexion amiko ny olona, na tsy anao connexion ntsony mandraky zay, dia isafidy anao zay sitraponao a Jesosy. Halleloja. Efa ho avy Jesosy, efa ho avy Jesosy, efa ho avy Jesosy. Mitady olona tena vonona izy ary mato tsara pana. Ndao tsy hisangisangy tsony, ndao tsy hironana amin'ny zavatra tsy tokony hironana intsony, ndao tena ho matotra. Mazava sa tsy mazava? Mazava sa tsy mazava? Sady no mahatonga na mampahery ny tanora na ny ray aman-dreny zay mitarika ety anoloana, amboarany toe-po. Inona moa no mahatonga leo fialonana? Fialonana, ratsy fijery, fampiatsara velatsy. Lasa ety ambony pilipilitra misy an'izany raindray. Ratsy fijery, fampialo, fampitsara, ny feoany anina ratsy, feoany anina valana, feoany anina ranontenana, feony itsy koa tsy ampaviriny tsara feo mba manga feo, tsy ampaviriny zanak'izy, dia mifampialo. Tsy tokony isy an'izany eto. Ny zavatra tokony hita eto zao, fahadiovam-po, fahamarinana, fahamasinana, hita eo anatsyen'Andriamanitra, mitoetra amin'ny fahamasinana. Zany raha lasainam-bavy malala, hiverina ho amin'izany ny fiangonana amin'ity taona ity, tena mandeha mahitsy. Amen. Vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaitra, anova tanteraka ny fiainanao, vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra. Ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahaony oloko, vahaony oloko, nandeha tanteny izy mba asitrana.